aterak'izany ary a dia hitatsika fa rehefa tsy maharaka tsara ny am'izay fampianarana natolotry mosesy ny olona de tsy mahay mandray, tsy mahazo, tsy mahafantatra zany fampianarana nataon'ny tompo, ny fahagagana sy ny famantarana vitany no zavatra avy amin'andriamanitra ary zavatra no tanterahana amin'ny mamisy na kristy azy. Zany no hitatsika ao anatin'izao atao hoe fampianarana momba ny lalàny mosesy izao. Manarak'izay a de tsara ihany koa ny ampahafantarana atsika reto zavatra mba reto hoe ny mpanapaka teo amin'ny jiosy. Izy moa reo atao hoe mpanapaka teo amin'ny jiosy satria miresaka an'izany hoe na ny mpanapaka aza tsy mino azy sy ny sisa tao anatin'izany. Reto le mpanapaka zay ambara teo amin'ny jiosy. Ny mpanapaka teo amin'ny jiosy a de ireo manana fahefana teo amin'ny fitondrana sy ny olona manakaja teo amin'ny fiarahamonina. Reo zany le mpanapaka. Reo zany a de tsy nino ary hita ao anatin'izany moa zany hoe olo manam-pahaizany reo a, olona manana fahefany reo a, olona mafana fo amin'ny fanarahana ity fivavahana atao hoe tanany jiosy ity. Noho izany rehefa tsy mitondra fivavahana no manambara sy miteny ny am'izany fampianarana sy fihetsika ary zavatra hita sy re ny momba an' Jesosy zany de tsy rototra ny am'izany reto atao hoe mpanapaka teo amin'ny jiosy reto. Ny faharoa ny manam-pahefana raha-mpivavahana teo amin'ny jiosy. Zay zany ko tokony ho fantatritsika ny manam-pahefana teo amin'ny fivavahana jiosy a dia ny mpisorona, ny lom-pisorona, ny mpanoradalàna. Ka ao anatin'ny mpanoradalàna zany a ny misy ny fariseo a sy ny misy ny sadiseo. Reo zany ny ekipa anankiroa mifanandrina trany amin'ny fampianarana ka nampiarahana ao anatin'izany. Ary ireo a no hakana olona mandrafitra ny antsoina hoe fitopololahy, ka ny fitopololahy no nantsoina hoe synedriana mpitsara ara-pivavahana teo amin'ny jiosy. Ary zany moa efa somary hitahitatsika ihany tanino tany a de efa ambara amintsika ihany koa aty aoriana. Zay zany a no tsara ho fantatritsika ary anomezantsika dinidinika mikasika ny momba ny teniny sy zavatra somary manahirana kely satria tsy fahitatsika ao anatin'ny atao hoe fiainantsika ankehitriny a fa fatapatatra fotsiny saingy tsy hitatsika amin'izay fanazavana misimisy tokoa. Ny manaraka an'izay a dia iresaka isika mikasika ny momba ny atao hoe fanontaniana samihafa zay napetraky ny namana zay atao hoe nahatonga fanontaniana mba ho hazavaina. Ny fetim-piangonana kristianina mitovy amin'ny fety ny tabernakely. Misy ve fety kristianina na fety ny fiangonana na fetytsika akalazitsika FJKM mitovy amin'ny atao hoe fety ny tabernakely io? Raha ny marina de tsy misy ary tsy manao an'io mihitsy isika fiangonana raha ohatra ka jereno zany. Fa eo amin'ny fiangonana zandriny kosa de tsy izy rehetra akory ny manao fa misy manatanteraka an'io atao hoe fety ny tabernakely io a ireo fiangonana zandriny reo. Anazy moa zany a zay anaovany azy a tsy nidiranay ko sady tsy hita hoe inona moa fa ny tsara ho fantatra fotsiny de hoe ny nankalazany jiosy am'izany a ary inona fa tsy maintsy natao fanandrifindrify am'izany ny fomba fanatotosana azy. Manarak'izay a dia tsy de mahakasika loatra na mahakasika mihitsy ny fomba sy ny fiainana kristianina momba ny fiangonana izany fety ny tabernakely zany. Tsy mahakasika ny fomba sy ny fiainana kristianina momba ny fiangonana izany fety ny tabernakely zany. Ny aoko tsarotsika riavana mety misy manao ihany fa tsy tahaka an'izay fanao teo amin'ny jiosy zany hoe ankalazaina isataona. Fa mety misy manao ihany amin'ny fiangonana hahafany amintsika FJKM. Ohatra hoe amin'ny fotoana anankiray fa tsy isataona de andao atao hoe fety ny tabernakely ity fa hanao fotoam-bavaka tahaka zao sika da atsirovana lay fotoana zay nipetrahany zanak'Israely tany inefitra
de tao anatin'izany fotoana zany izy a de tsy nisy trano mpiatrano fa ratsakazo a de nanao tabirina kely izy a mba nanaovana tranona fionana amin'andriamanitra de mety afaka manao an'izany ihany fa zay kory tsy midika hoe fomba ny fiangonana zany fa ao ihany koa mety misy manao an'izany de ao anatin'izany fotoana zany a de makaty am-piangonantsika de mifady hanitsika de ohatra ny zanak'israely tany anefitra e tsy misy nininona tany fa de mivavaka ny nale tany a satria navoaka ny tompo tao anatin'ny tany nandevozana de mitovitovy tahaka zany ray zany zavatra any de misy manao kely ihany fa raha hoe fitaom-piangonana ve misy tsy misy raha ny tena marina ny fitaom-piangonantsika zany a ka fety lehibe mpiangonana dia zay fandraisantsika amin'ny jiosy dia ny paska dia ny pentecote ihany ary nampina ny amin'ny atao hoe fety ankalazana natongavan'ny mpamonjy de ny krismasy raha ny fety lehibe kristianina zany a de ireo ny fety lehibe de araka ny lazaina tamintsika am'dinidinika rehefa mametraka nyreny atao hoe lalany atao hoe tantarany famonjeny reny a dia manomboko am pentecote paska ny anisana azy a de raha mbola tsy miverina ny tompo a de mandendray ny atao hoe krismasy na ny noely na ny fankalazana ny naterahan'ny-mpamonjy rehetrarehetreny zany a no tanterahantsika ary zay ihany no atao hoe fetim-piangonana ankalazaina ny fiangonana isa-taona zay zany a no valiny zany fanontaniana zany zany akory tsy midika hoe tsy mazo manao an'io sika azo tanterana ihany a fa tsy ankalazaina isa-taona fa fotoana maningatsingana de azo atao zany zay ny ilazako azy tamitsika terim-piandohana ny hoe tsy hoe tsy azo atao fa tsy misy izy aloha raha fetim-piangonana voafaritra kalazaina isa-taona fa tsy misakana zay tiana tanteraka kosa ka mandray zay hevitra entina hifampitezana amin'ny fiainam-panahy tanterahana ao anatin'ny fiangonana manaraka an'izay a dia asehoko fa ny fiangonana misy atsika zany a dia mandray ny fetim-bokatra am'izay fotoana mahamety ka mifanandrify sy azo ahafahana manao antsoavy ny vahoaka an'andriamanitra amin'ny alalan'ireo fetim-piangonana lehibe zay voatonona teo ireo azo atao zany manao fetim-bokatra paska ohatra ny o ataotsika io azo atao manao fetim-bokatra pentecote ary zany ny akamaron'ny ataon'ny olona reo le fiangonana miaraka amintsika ireo le taloloha samihafa ireo sy ny any ambany vohatra any a de pentecote ny fanaovana fetim-bokatra satria io no nataon'ny jiosy fetim-bokatra ihany ko satria manomboka eo miakatra ny vokatra dia ireny zany azo atao koa ny manao fetim-bokatra amin'ny fotoana ny krismasy ary mieritreritra ho am'izany angamsika am'izao fotoana ny amena ara-pahasalamana iainantsika izao fa tsy hoe tsy hanao vokatra akory sika am'ty taonyity fa hanao sika ary mbola ho fantaritsika hoe inona ny fotoana mahamety satria ny fotoany dehibe mpiangonana tahaka ireny zany a de azo andaminana ny fetim-bokatra satria ny fetim-bokatry ny fiangonana de miankina amin'ny fandaminam-piangonana fa tsy hoe misy didy sy fitsipika zay fanatotosana sy fanatanterahana azy ka raha vao tsy izay de tsy mety fa azo tanterahana ao anatin'ny fotoana zay veryn'ny fiangonana fa ny tsara sy ny mety ary miombona amin'ny fifaliana ao anatin'ny fankalazana de ireo fetim-piangonana lehibe ireo no tsara kokoa ny fanazavana manaraka dia mikasika ny momba ny jaona toko 7 ny 14 ka hatramin'ny 15 jesosy nampianatra sy mahay mamaky teny nefa tsy fantatra zay fotoana ny anarany tsy fantatra ny toerana ny anarany ary tsy fantatra zay nampianatra azy kakasita lanjo namanjo ny josy eo anatin'io hoe tohatra ny fantatra ihany zay ny vinyty lehilahy ty a zanaky ianina ry io a ary hitatsika eo amintsika ny rahalahy ny piraita-po aminy ny fianakaviany taizareo ny anatra ary ahoana iza ny raby zay mba nampianatra azy kanefa izy zao io izy io mijoro ho lasa mpampianatra sy miteny ary mamoaka fampianarana hafahafa io ary teo anatrehan'ny jiosy a
zany toejavatra zany de tena isan'ny azo lazaina fa zavatra tsy mety, zavatra tsy azo atao, ary azo everina mihitsy aza fa tena maneho ny fanozongozonana, ny fandaminana eo am'izany atao hoe fiainan'ny fivavahana jios izany. Ary zany zavatra zany de tonga tokoa ary niseho teo am'izay nijoroany Jesosy ka nampianarany. Fantatry ny tompo tsara ny tena hevitry lay rahalahany zay ny teny hoe raha everinao fa marina, raha verinao fa mety, raha everinao fa tena avy amin'Andriamanitra tokoa zany zavatra ataonao zany, maninona no ataonao any an-takotakony fa tsy ataonao miariary. Kanefa ao anatiny zany teny filazany zany ady izao, raha mitondra ny eo amin'ny kariariana Jesosy dia azo samborona, azo vonoina, azo melohina, ary azo atao am'izay hitiavana azy satria mandika ny lalàna ny amin'ny momban'ny fiainam-piangonana sy ny fiainam-pivavahana teo am' Jiosy zany. Satria ianao tsisy nampianatra anao akory, tsisy sekoly nidiranao akory, nahoana ianao no manapa-kevitra ary misoloky sy misandoka ho mpampianatra. Zany le izy. Raha entina amitsika am'izao fotoana zao de manao karazana usurpation de titre zany Jesosy amin'ny eritreritry reto olo reto, satria milaza tena ho mpampianatra, matoa mampianatra, milaza tena ho manana fampianarana vaovao, matoa mijoroka mizarany zany, nefa taiza sy ahoana. Ary zay le hoe zava-doza, zavatra amina tambo, ny zavatra mitranga, manao zavatra zay atao hoe mahagaga, mahatalanjona, misy famantarana samihafa. Inona ny mahatonga an'izany? Ahoana daholo reny rehetra rehetra iny? Ary zay inona tonga azy ireo nieritreritra hoe tsy misy zavatra zay mety avy amin'Andriamanitra ny momba an'izany a, raha ohatra ka dinihina amin'ny lalàna sy mifandaminana ary ny fitsipiky ny Jiosy ny am'izay olona tokony hijoro hampianatra atao hoe raby. Fa zay manao zavatra hafahafa akoatran'izany a de avy amin'ny devoly. Ary de zay no tonga azy ireo teny hoe avy amin'ny devoly ianao ary misy demonia ianao. Tsy vitany hoe tezitra fotsiny izy ireo ny amina nendrikendrehan Jesosy, satria nydray sy ny fanendrikendrehana mantsy ny amin'ilay nylazany Jesosy hoe tady hisambotra azy reto olo reto ary tady hamono azy, de tezitra izy hoe zay mbola tsy misambotra anao akory, zay mbola tsy namono anao, ka ahoana ianao de mitery sady hoe misambotra ahy ianareo, hamono ahy ianareo. De zay le voalaza hoe nahatezitra azy, fa ao anatiny zany koa nilazany ny teny zay atao hoe toy ny manompa ary toy ny azo lazaina fa miapanga ny Jesosy Kristy mitondra zavatra zay tsy mifanaraka amin'ny finoany sy ny fivavahany, ary de diso tanteraka eo anatreny ary nanda tanteraka an'izany ireto olo reto. Tsy tsarony ary zay no mahatonga an' Jesosy mamerina, milaza, mampatsiaro ary manoro mihitsy aza ny am'izay tokony heritreretany reto olo reto, tsy ny vahoaka tsotra fotsiny, fa ny vahoaka tsotra mety tsy mahatakatra an'izany, fa reto milaza fa mpampianatra eo amin'ny Jiosy reto. Ary zay ny ahitantsika fa Nikodemosy ao anatin'io a de mandray anjara fitenenana sy resaka ry amin'ny fizarana manaraka ry, ny am'izany hoe tena mba eno ihany e, mba raiso ihany fa misy zavatra soa avy ao. De zao ny zavatra nitranga hita ao anatiny zany a fa rehefa nanao ny fampianarany Jesosy zay namerina nampafantatra ny fotoana zay nampitany Mosesy ny fampianarana, ka nilazany Mosesy fa mbola ho avy ilay rahalahy zay mitovy aminy hitondra sy ilaza zavatra any orinany, de tsy tsaron'ireo akory zany fa ny am' Jesosy lay hifatany avy ao Nazareta, izay ny nanahira-tsaina azy. Ao anatiny io nefa no anambarana, zay no natonga ny Paoly fariseo a, de ny teny ao amin'ny Korintianina 2:4 manao hoe io Jesosy io le hery n'Andriamanitra, io lay fahendren'Andriamanitra, hery sy fahendren'Andriamanitra Jesosy Kristy. Ka raha manaiky ny fampianaran'i Jesosy Kristy ny olona zay maneho
sy mitarika azy alala sy afantatra ny sitrapon'andriamanitra sy anome voninahitra an'andriamanitra de zay izy no nakatony lalàna fa raha vo tsy izay de tsy mpakatony lalàna ary raha izay no nony ary zay no fantany ary zay no ekeny de nino an' jesosy ary hitantsika ao anatin'izany a fa tena tsy nino an'izany tokoa tsy nalala an'izany tokoa tsy nafantatra an'izany tokoa reto rahalahy an' jesosy reto matoa nanao resaka sy dinidinika nanery an' jesosy ary nanao karazana ironia na karazana teny aneso an' jesosy tao anatin'ny fotoanany hoe iakarana hamonjy ny fetiny taberna kely ny faraparany ao anatin'izao fampianarana zao a dia ny famalina ny fanontaniana hoe ahoana ny fiatrehana ny fanaratsiana io de tsy maintsy zioga etitsika kristianina isika kristianina jesosy mantsy efa nanambaran'io mazava hoe samy tsy maintsy hitondra ny azo fijaliany ny tsirairay zay te anaraka ny tompo samy tsy maintsy mitondra ny azo fijaliana izy ary raha tsy mitondra an'izany izy de tsy mpianatry ny tompo fa raha mitondra an'izany izy a de mpianatry ny tompo inona moa ny azo fijaliana zay hoentina santiona n'izany fanaratsiana zany fa mbola hafa mihoatra be dehibe lavitra noho izany no azo no hatambatry ny teny hoe hazo fijaliana ka raha eo amin'ny atao hoe fanaratsiana de hitantsika ny zavatra mitranga na ny piraita-po am' jesosy azy de reo zavatra nambarantsika ireo ny fianakaviana nanodidina azy ny olona zay nandray fahasoavana taminy aza jereo reo nataon'lay tany aloha tany hoe vo eo anao ny voky sy nandrizatra de eo indray anao de ny mametsino rehefa avy eo zany le zavatra misy indikan'izany hoe jesosy aza nanao soa jesosy aza nampianatra ny fahamarinana naneo ny hery sy ny fahendren'andriamanitra mahazo tsiny ara-tsy ny olona zasy anao ve zay olombelona malemy sy olombelona tsy hitateraka ity aoka isika iomanany am'izany ka eto a zany de mamaly tsotra manao hoe inona no ataontsika ny ataontsika de ny manahaka ny tompo zay nataon'ny tompo zany ko no ataontsika ary manampy an'izany de hoe mivavaka mafy mba ho voatafy hery isika mba hazakatsika n'izany tsika mantsy olombelona malemy de mety manana fahalemena ka rehefa mare teny de marary teny ka mangataka mafy sika mivavaka mba hazakatsika ny renirehetrarehetra ireny ny fahaseranantsika mitranga zay tena azo fijaliana mba hazahoantsika mitondra ny azo fijaliantsika ka hazakatsika n'izany de mivavaka mafy isika satria ao amin'ny tompo sika ary izay no mahatonga an' jesosy miteny hoe makanesa ty amika anareo zay miasa fantatra sy mavesatra zany ho anome anareo fitsara ao mitompo zany no ahitantsika izany fitsarana zany manaraka zany a dy zao ataovy entitra sy mafy ny fangatantsika ny fanay masina mba hitaridalana atsika atotosatsika ny sitrapon'andriamanitra sy ny asa zay asian'ny tompo totosaitsika handrosoa ny fanjakany fa izay le tenin' jesosy manao ka tsao aloha ny fanjakan'andriamanitra sy ny fahamarinany ka raha afaka manao an'izany sika noho ny fitarian'ny fanay masina zava-dehibe ary iza no asakana atsika amin'ny fitiavan'i Kristy de haitsika tsara zany teniny apôstôly Paoly zany a zay hitatsika ao amin'ny Romanina 9 mamaky an'izay tsika de hitatsika fa matoky hatramin'ny fahafatezany sika amin'ny alalan'ilay ty atsika satria isika de efa nomeny le fandreseny fa ty am'izao tontolo zao no ahitanareo fahoriana matoky izaho efa naresy zao tontolo zao teo amin'ny ty firenena jiosy ity a dia fantatra tao anatin'izany fa miomana ary tena miomana fatratra tokoa amin'ny fiandrasana ny Mesia ary noho ny fijaliana ataon'ny fanjakana Romanina de manonofy am'izany ka zay rehetra mitsangana sy mijoro ka maneo zany atao hoe fikomina ny amin'ny fandavana ny fanjakana Romanina zany de zany no eritreretiny fa hoe ty angano Mesia ary zay no nadiso hevitra azy tamin'ny Barabasy ary amin'ny farapariny ary moa zany ho hitatsika satria reny nanao tolom-panafahana ka de neritreretiny olona hoe sao de kanja rehefa nahita ny fitondrantenany sy ny momba azy de tsy neritreritra ihany fa
fantatra hoe zelota ireny a olona nafana fo nasionalista dia tady zay atao hoe fahaleovatena fotsiny hany mamarana izao fampianarana zao isika lesona roa no azontsika raisina ao anatin'izany ny voalohany a de ny hoe mahaiza mamantatra ny sitrapon'andriamanitra amin'ny fahinona sy ny fandrenesana ary ny fanarahana ireny fampianarana samy hafa ireny zay ny lesona omeny Jesoa ao ny amin'ny lalàny Mosesy zany a sy ny votoatiny hitariany azy de zay koa ny taomanantsika mpianakavo ny finoana mianatra tahaka izao de nio tsara eo anatrehan'Andriamanitra zay sitrapon'Andriamanitra sy zay ahafahantsika mame voninahitra azy eo amin'ny fiainantsika sy ny fanatanterantsika ny fandalianantsika izany tenin'Andriamanitra zany ny faharoa dia tandremo ho mafana fo amin'ny tsy antony fa meteza hafana fo arak'izay ny antson'ny tompo anao amin'ny fanatanterahany asany andraso tsara ny fotoanan'ny tompo fa manana ny fotoanany ny tompo ho azy ho anao Jesosy raha miteny an'izany a fampianarana ho antsika ihany koa rehefa misy olona hatsoy ny tompo de fataro ny fotoanany tompo a sao de anenenantsika de toy izay koa no lesona faharoa sady farany raisitsika ao anatin'izany amarana ny fotoantsika satria ny momba ny tendry mialoro sosona zany a dia tsy misy milaza mivantana fa mampiseho an'izany tanteraka ny ao anatin'ny perikopantsika zay nondresantsika teo fa fanehoana fotsiny a no hitatsika ka somary sarotra ny mandray azy sady lava ny tariana azy zay vao manondro ny tondro beloro sosona amarina ny fotoana arysika izao riavana de isika iombona amin'ny alanan'izao vavaka izao ry Jesosy Kristy tompo lohan'ny fiangonano ianao ny tompo ny finoanay sady ianao ny mpanomfa azy isaoranay ianao tompo ao ny fahatanterahany ity fotoana ity efa mandroso tokoa ny fahalalanay ny teninao ny fiainanao ny tantaranao tety ambany masoandro zay zavatra rehetra nanehoanao fa ianao tokoa ny Mesia na Kristy efa tonga tamin'izao tontolo zao tonga ianao nampahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra ary tonga ianao ny taonan'ny olona hino anao fenao le zanak'Andriamanitra velona tonga amin'izao tontolo izao de ndreto izahay tompo ao mandray zany fampianarana zany aza velanao andalo fotsiny zany fa am'izay tsy voatony ny vava tsy voalaza ny lela ary tsy hitakatry ny saina ka tsy hitafavoaka teto nefa tokony mbola nanampy izany de ianao hiasa amin'ny alalan'ny fanenao masina ao anatin'ny fo sy ny saina ary ny fanahin'ireo mpanomponao manaraka izao fampianarana izao ka mba tonga azy ireo olona mino anao tsy diso ary tsy olona nivoana tamin'izay nandraisany ianao sy andraisanao azy fa mbola eo ambany fehinao ary mbola mitoetra ao aminao hatrany tompo irinay mbola hitoy hatrany zany fampianarana zany anatevenanay ny fahalalana tsaranao ka ny vavakay tompo zay tsy voasainanay ka tsy voatoninay de taterao aminay fa akambanay reny ary ataonay amboara-tokana amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe rainay zay any an-danitra ho masina ane ny anaranao ho tonga ane ny fanjakanao atao ane ny sitraponao ety an-tany taky ny any an-danitra meneno izy anina sahazo anay ary mamelany elokay tahaky ny namelana izay meloka taminay aza mitondra anay mifakam-panahy manafahanay amin'ny ratsy fa hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen dia fifaliana ho antsika riavana no namita sy niaraka tamin'izany fampianarana teo zany ary indrindra namarana azy tamin'ny fiombonam-bavaka afatra ho antsika riavana fanentanana antsika ny ananantsika fahazotoana hanohy an-trano ny fanarahana izao fampianarana izao ny antony de raha voatara na latsaka indray mandeha sika de misy tsy ampy ny atao hoe fahalalana sy ny fanatevenantsika ny finoantsika fa ny fanarahantsika izany tsy tapaka kosa
manamafy sy manatevona ary mampitombo ny finoantsika sy ny fahalalantsika tsara an'lay tompo tiatsika. Manaraka izany a dia aoka isika hivavaka ary azoto mivavaka ny tokantrano any, indrindra ao anatin'izao mbola tsy andehanantsika ty am-piangonana zao. Rehefa tonga moa ny fotoana mbola manamafy an'izany any isika. Ary ny faharoa dia mifampivavaka mihitsy, satria ny fifampivavahantsika no azahoantsika hery sady fiombonantsika, firaisantsika eo amin'ny tompo, tsy amin'ny alalan'ny tena mifanatrika ihany, fa ny fo sy ny saina ary ny fanahy tafaray ao amin'i Jesosy Kristy. Ary izany no fiainantsika aty katrary. Manaraka izay a, iomana ihany koa isika amin'ny fiarahana mivavaka aty am-piangonana. Iomana ihany koa isika. Efa mbiakaiky izany rehefa mandamindamina mikasika momba an'izany ny tompona andraikitra eo ato amin'ny fiangonantsika. Dia arao tsara ny fanentanana rehetra ao anatin'ny Facebook ny fiangonana ary zay mety andrenesantsika izany fanentanana izany amin'izay sokafan'ny fiangonana ka hiarahantsika mivavaka aty am-piangonana. Paoly lazaina amintsika mantsy zany ary enentanana antsika sady ny atao hoe fiomanana ny amin'izany ka hiatrentsika amin'ny fifaliana sy amin'ny fahazotoana ary amin'ny fahavitriana. Manaraka an'izay dia manentana antsika ihany koa andray andraikitra amin'ny rojom-bavaka famonjena. Io moa zany dia nataontsika mba ahafahantsika mifampizara ka ianao mivavaka ho an'ny fiangonana koa mba mivavaka ao anao. Ifandimbiasa antsika io dia ny tsara dia mba mandray anjara tsika na ankizy na tanora na olon-dehibe dia afaka mandray anjara. Tsy voatery hoe olona anaty sampany ianao na olona diakona na anaty fikambanana ihany, fa afaka miantso ianao ireo tompona andraikitra zay manatanteraka izany. Ao ny voamerany am-panahy sy ireny atao hoe tompona andraikitra régisseur zay hitatsika manao ny fandaminana ao anatin'ny fiangonana ireny. Dia atsotsika ireny rehefa tsy fantatritsika indray reo dia azontsika antsoina ny sekreteram-piangonana dia izy mandamina sy miantso an'ireny. Ny farany dia aoka isika ihany koa hiezaka amin'ireo adidy, satria ny adidy moa zany dia izay amafisiny hoe tsy an'olon ratsy kara-mahatsiaro hoe olo-marina isika dia manana didy ka manana didy tokoa isika na anaty fiangonana, ato anatin'ny fiangonana fitandremana paribe famonjena sy ivelan'ny fiangonana, ny any amin'ny Foibe sy ny any amin'ny Synodam-paritany sy ny any amin'ny Antananarivo renivohitra sy manodidina reny fikambanana misy antsika rehetrarehetra reny dia iriny indrindra mba samy andray anjara amin'ireny tsika ny antso sy ny hetsika zay tanterahana mba afitahtsika ny anjarantsika miaraka amin'izy ireny. Ny farany ka anasako anao mba hitsangana ny tokantrano any dia ny andraisanao ny tsodrano famaranana izao fotoana izao. Ho tanteraka aminareo ny tsodrano zay tononona amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Andriamanitra hatanteraka zay rehetra tokony ho anareo araka ny heriny amin'ny voninahitra ao amin'ny Kristy Jesosy Tompontsika. Ho an'Andriamanitra ery any ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.